Mahatsapy izahay fa niresaky mompera Christian Salanson momba ny fieveran'ny Christian de Chergé dia miteraka karazam-panontaniana fototra mikasika ny teolojian'ny fionan'ny fivavahana maro izay mitehitra ho asa trandraka tena mivelatra be. Izany no mahavoalohany ity horonan-tsary ity amin'ireo andiany izay natotan'ny Net for God eo amin'ny fanehoan-kevitra momba io resaka io ihany. Antson'Andriamanitra izay henoko no nanosika ho lasa vahiny tsy anana ny any amin'ny tsony eto an-tany satria tsy maintsy nandao ny fireneny sy ny fianakaviany mba handeha ho any amin'izay toerana toron'Andriamanitra. Io antso ihany no nahatonga tao amin'io monastera io ka hanangana miaraka amponina amin'io firenena io ilay tanàna an'Andriamanitra izay tokony tsy hisiny sisy tany intsony amin'ny firenena rehetra tsy hanavaka fiaviana sy fivavahana. Christian de Chergé, pretra frantsay no lehibe ny fikambanana moine ao Tibérine, monastera cistercien ao amin'ny Mont de l'Atlas any Algérie. Nandritra ireny taona nisavorovorian'ny tao Algérie ireny tamin'ny 1970 raha nanambara ireo silamo maro anisa fa ny silamo ihany ny fivavahana marina ary nanohitra ny fahafaha amin'ny tenin'ireo hafa. 7 tamin'ireo moine ireo no nalaina ankiriny sy nogadrana nandritra ny 2 volana alohan'ny niainan'ny fahafatesana matsiravina. Frera roa Amédée sy Jean-Pierre sisa velona tao anatin'izany loza izany. Noho izy ireo dia nitoy ihany ny Notre-Dame de l'Atlas fa tsy any Algérie intsony fa any Maroc ao amin'ny monasteran'ny Midelt. Amin'izao tsika miteny izao Christian Salanson, pretra frantsay, mpitantana ny fampianarana ambonin'ny siansa teolojia fivavahanao Marseille, mpanoratra ilay boky hoe Christian de Chergé, teolojian'ny fanantenana, no manasantsika hiditra ao amin'ny fiainana sy ny fomba fisainana hafakelin'ny Christian de Chergé. Christian de Chergé, au fond, au fur et à mesure de son expérience, Arakaraky ny traikefananana no nandrafetan'ny Christian de Chergé ny fotom-pisainana teolojika izay nivolavolainy nandritra ny fiainana ny raha mifampiresaka tamin'ireo kristiana tany Algérie. Niaraka tamin'ny musulmane izay mifanolobodorindrina amin'ny monastera ary tamin'ny fomba-pivavahana lehibe dia ny silamo. Tsy musulmane ihany fa ny silamo ihany koa. mais aussi avec l'islam. Et je crois, mino fa toy ny fanomezana ho an'izao tontolo izao sy ny fiangonana kristian sy ireo frera ireo mba hanampy antsika hiaina izao lalam-baovao iainy antsika izao izay fotoana anatsontsoniavana amin'ny fivavahana ny hamaroany fivavahana amin'ny fitadiavana lalina amin'ny fiainam-panahy et de profonde quête spirituelle. Mahakasika manokana ny Christian de Chergé ny resaka momba ny Algérie. Io firenena io izay nitondra ny takaitra ny fanandevozana hatramin'ny 390 no nanamarika azy hatramin'ny fahakeliny. Raha vao 5 taona izy tamin'ny 270 niaina tamin'ny fianakaviany izy nandritra ny ady lehibe faharoa.
rehefa niverina tany frantsa tamin'ny 570 vao nisafidy ny ho tonga pretra Kristian. Izany nahatonga azy niditra tao amin'ny seminairany Karma tao Paris tamin'ny 7 taona. Tamin'ny septambra 570 ireo seminarista izay niaraka tamin'ireo dia voatery najanona fianarany mba hanatanteraka ny raharaha miaramila. Io sokajy taona io no niaina ny adiny Algérie, ady izay nitarika ny fahafatesan'ny olona 2 hetsy ary niteraka ny fahaleovantenan'ny Algérie tamin'ny 1270. Voantso miaramila tamin'ny Jolay 770 i Christian de Chergé tamin'izy 20 taona niaraka tamin'ny plazany tao arinany toy ny natsipy tao anaty korotanao ary tamin'izany fotoana izany tsy nisy fanomanana na fanazavana. Ary teo lasa ny famafao tanteraka ny fiainany satria niaona tamin'ny lehilahy anankiray izay lasa namana izy, i Mohamed zany, mpiambina sa lehilahy tsy mahay mamaky teny sy manoratra, ray mpianakaviana, ary nampisy fiaonana marina teo amin'ireo lehilahy anankiroa ireo ny fampizara-betsaka momba ny finoany avy. Niaraka tamin'ny Mohamed ilay musulmane mananjanaka folo, ampirahalahiana tony sy ampitokisana ny resaka amin'ny fanaovanay. Ary Andriamanitra ny mpanelanelana na dia betsaka aza ny korotana. Fantany fa seminarista aho, izao koa nahita azy ny vavaka sy ny vatikanina tamin'ny fofena hafaliana. Ary zany indrindra no soratan'i Kristian taona maro tao aty aoriana hoe nanafaka mifinoko lehilahy io, nefa nitranga ny loza avy eo. Indray andro nisy nanafika ary zareo ka niaron'ny Kristian Mohamed nanao hoe aza korontaninareo izy fa lehilahy namany Algériana sy ny musulmane, noho izany tsy tokony ho korontanina. Niaro sy namonjy azy Mohamed, 2 andro taorian'izay dia nisy namono teo akaiky ny lavadrano Mohamed. Mohamed assassiné 2 jours plus tard à côté de son puits. Cet événement est un événement. Nampivarahontsana ny Christian de Chergé izany trangan-javatra izany, loza mahatsiravina ny iainany zavanyseho iny. Nandritra ny fotoana maro izy dia tsy naharesaka izany mihitsy. Taty aoriana vao navoaka ny tsikelikely izany. Le sens qui lui était donné. Tao anatin'ny rahan'iny namako iny, novonoina noho ny tsy fanekeny iandany amin'ny fankahalana no nahatsapako fa niantso anaraka ny Kristy dia tsy maintsy iainako eto amin'ity firenena ity, anomezako ahy toko-pitiavana lehibe indrindra. Il est très impressionné parce que natalantsona fatratra azy ny nanolora Mohamed niainy, nanolotra ny ainy toan'ny Kristy izy. Mohamed ilay musulmane nanome ny ainy toan'ny Kristy. Voilà. Si un musulman a imité le raha anaraka ny Kristy musulmane iray tamin'ny nanolora ny ainy, angamba tokony hanana fomba fijery hafa ny musulmane isika. sur les musulmans. Mohamed évidemment savait qu'il était inquiété. Efa fantatry Mohamed tsara fa tandondomondoza ny ainy. Kristian koa nahafantatry izany. Niteny tamin'ny Kristian hoe hitanao hivavaka ho anao aho. Dia hoy Mohamed taminy hoe fantatro fa hivavaka ho ahy ianao, nefa hitanao tsara fa tsy mahay mivavaka ny Kristianina. Nampalahelo ny Kristian tokoa io teny io. Nihevitra izy fa angamba ny fiainam-piangonana izay nasehony amin'ny Mohamed tamin'izany dia tsy nany eo mazava ny tena vavaka ny Kristianina. Izy kosa dia nandray izany ho antso ho tonga mpivavaka. Lui, il y reçoit un appel à devenir priant. Voilà. Donc c'est par I Mohamed ilay musulmane no nandraisan'ny antso mohanina. Aiza ao Algérie. Ou en Algérie, dia nanomboka teo ny dihibe ho an'ny fiombonan'ny olo-masina na ny Kristianina sy ny musulmane na ny maro hafa ankoatr'ireo aza ny zara fifaliana iraisana. Satria fantatro fa afaka mametraka ny fanantenako amin'ny musulmane iray aho farafaharatsiny, ilay rahalahy tiako izay niaina hatramin'ny fahafatesana tahaka ny Kristy. No masina operetra tao Paris tamin'ny 470 tao amin'ny abbaye d'Aiguebelle no nanatanterahany fiofanana monastika 12 volana tao alohan'ny nandehanany tany Tibérine ny janoary 770.
kristianina sy moanina vitsy no indro mijoro amin'ny lalan'ny fiaonana ara-panahy miaraka amin'ny musulmana. Voasambany nanokatra ny varavaran'ny Eglizy Katolika ny Vatikana faharoa rehetra na atsapa fa tsy manarina inona na inona amin'ny marina sy masina amin'ny finoana lehibe izy. Dia tonga tany atendrombohitra Atlasy aho arivo metatra ny aviny, niaraka amponina mahantra nefa sarika. Pino ary tena manaja fivavahana na inona izy ireo raha toka mifanaraka amin'ny endrika ivelany ao anaty. Efa tao amin'ity Algérie ity efa vitsy anisan'ny kristianina, 5 alina eo anivon'ny Algériana 520 lavitrisy. Ny fiainam-pikambanan'ireo moanina miisa 10 dia mirindra ao amin'ny asa sy ny vavaka. Impito isan'andro no mifamtoana ireo moanina ireo mba hiara-mivavaka. À Tibérine, ils vivent en... Ny faneraseraka tamin'ireo mponina tao an-tanàna ry zareo, nanapa-kevitra izy ireo tsy hoe anampy ireo olona ireo fa hiara-miasa aminy kosa amin'ny fanjariana ny tany abbaye tany 10 hektara izay notazomindry zareo satria tamin'ny fotoana fanavaozana amin'ny fambolena dia nomeny zareo ny tany ny 70 hektara nananany. Nampiasain'izy ireo niaraka tamin'ny mponina teo an-tanàna ilay 10 hektara izay nampifandray azy ireo isan'andro sy ny fiainana miara-miombonatoka, fiainana ara-drariny. Et donc, à parité. Niteraka fifampizarana ara-panahy tao anatin'ny fahatsorana amin'ny fifaneraserana isan'andro tamin'ireo mpiray vodin-drindrina amin'ny monastera nandritra ny taona 5 noho ny fahaiza miteny arabo tsara. I Christian de Chergé dia mivelona amin'ireo fanoaran'ny fiainana. Mahaliana ny aho noho ny mahafazy vahiny musulmana rahalahiky ny mahafazy dia misy dikany amiko amin'ny maizao aho. Ialako ny mitompo teny fantatra amin'izay eritreritry momba azy na izay nampianarin'ny fiangonana. Eny fa na izay teneniny akamaroan'izy ireo amiko aza amin'izao fotoana izao. Cette expérience de... Inona amin'io fiainam-bavaka mitoka-monina io izay fifampizarana ny andavanandro amin'ny Silamo, mpifanila vodirindrina no afaka mamokatra fivoarana teolojika iray? Alors, je crois que la fécondité... Mino fa io fahaterahana teolojika io dia niseho tamin'ny fomba matotra kokoa ao anatin'ny traikefan'ny vavaka. L'expérience de la prière. En 1975, tamin'ny 570 tamin'ny Kristian ao voady farany dia fotoana namaritan'ny fikambanana indray no momba azy ireo ho toy ny mpivavaka eo anivon'ny mpivavaka hafa. Ary ho an'ny Kristiany fivavahany dia hitovy amin'izany mihitsy ao anatin'ny firaisam-bavaka amin'ireo mpino hafa. avec les autres croyants. Et de ce point de vue-là, il y a une expérience... Ary misy traikefa fototra ho an'ny Kristiany izay niseho tamin'ny 570. Mitantara izy fa indray hariva tao aorian'ny vavaka hariva tamin'ny mpanginana, ilay musulmana tonga ny an-trano tao amin'ny fandraisam-bahiny tamy nanatona azy ary niangavy azy mba ho afaka miara mivavaka aminy. Et qui vient se mettre à côté de lui et qui lui demande s'il peut prier avec lui. Voilà. Et il dit alors à commencer... Dia hoy izy, nanomboka teo ny vavaka niarahana izay nampifandimbiasandry zareo, ny vavaka kristianina sy ny musulmana. Où ils ont dit ensemble de notre Père. Niara-nanao ny raina any an-danitra ry zareo, satria na ny raina any an-danitra io musulmana io. Nanao ny magnificat kory zareo. Ils ont dit le Magnificat aussi.
Le musulman ne connaissait pas le magnificat. Nisy kristianina anankiray niaraka tamin'io musulmane io tao amin'ny efitra fandraisam-bahiny izay nitady azy era monastera farany dia nahita azy teo mpivavahana niaraka tamin'ny kristian dia niara-mivavaka teo izy telo lahy nandritra ny adiny telo. Et ils ont prié ensemble tous les 3 heures durant. Eritaona monja taty aoriana ny voalohan'ny volana oktobra 1970 tamin'ny voady farany dia nanamafy i Kristian. Tsy mba nofy io zavanitranga io, zavanisy. Arak'izany, izy no nampanjara ilay fanantenana makadiry ny fihetsoana nampiaina tao anatin'ny ora telo ny zavatra neverin'ny finoko tanteraka amin'ny taona maro mifandimby mandrakizay. Mais alors, qui est Dieu? Raha izany ary, iza moa Andriamanitra ary iza no Andriamanitry ny Silamo ho an'ny Christian de Chergé? D'abord, c'est le même que le nôtre. Mazava ho azy fa mitovy amin'ny antsika ihany. Mbola kely mihitsy Christian de Chergé nahatsapa fa Andriamanitra dia itovizana. Mitantara izy fa tamin'izy mbola ankizy tany Algérie dia nandranitra ny faniriany alala ny hijery ireo lehilahy mandohalika eny an-tsisiny arabe. Any ka nanontany ny reniny izy ny zavatra ataon'ireo lehilahy ireo dia nanafatrafatra azy ny reniny ny tsy any ihany fa hanaja fatratra izany. Niteny taminy izy hoe mivavaka amin'Andriamanitra ry zareo. Et elle lui avait dit, il prie Dieu. Il prie Dieu. Voilà. Et il dit, dia hoy izy tamin'io taonan'io sahady efa fantatro fa ny Andriamanitry ny Silamo sy ny Andriamanitry Jesosy Kristy dia tsy mihoatra fa iray. Manana finoana amin'Andriamanitra mitovy isika. Noho izany dia tafaray ao anatin'ny finoana araka ny lazainy konsily ihany koa izay momba ny fotom-pinoana momba ny fiangonana. Ny musulmane miaraka amintsika dia makamamy ilay Andriamanitra tokana. Tsy hoe makamamy Andriamanitra tokana fotsiny ry zareo fa tsy misy afa-tsy iray ihany ny Andriamanitra. ils adorent le Dieu unique, mais il adore aussi avec nous. Ny taona 1970 Christian de Chergé dia lasa mpivavaky ny fikambanana efa ho 5 taona izay dia manamafy nandritra ny valandresaka tao Roma tao amin'ny ambaratonga ambony pontifikaly mianatra ny Arabo sy ny siansa Silamo. Efa ho 30 taona lasa izay no nitondrako ny fisian'ny Silamo ho toy ny fanontaniana manaraka. Tena manana faniriana makadiry te halala ao anatiko ao ny toerana misy azy ao araka ny fihevitr'Andriamanitra. Ny fahafatesana irery ihany angamba no hanome ihany valiny momba izany. Il dit pas que l'islam fait partie du dessein de Dieu. Tsy milaza izy fa ny Silamo dia anisan'ny fihevitr'Andriamanitra satria voalohany dia hoy izy tsy mahafantatra izy. Comment comprendre l'islam? Fomba ahoana nahafantarana ny Silamo na aterany Silamo? Tsy miditra amin'ny fanamafisana mendrika toy izany izy satria mino izy fa ny Silamo dia manana ny anjara toerany amin'ny fihevitr'Andriamanitra. Lazainy fa hoe tsy fantany hoe toerana manao ahoana. Il ne sait pas quelle place, mais il croit que l'islam a une place. Raha mikiry hamantatra ny fijery ivelany hoy izy, aleoko mikarika izay mety ho anjara toerany Silamo amin'ny fihevitr'Andriamanitra. Tsara kokoa ny mihevitra fa misy ny toerany Silamo ary miditra ao anatin'ny fifanakalozana. Ary ny fanaovana izany no lalan'ny fifanakalozana io no ahitana izay tian'Andriamanitra ho fantaritsika. Que nous découvrirons ce que Dieu a envie de nous faire découvrir. Voilà. Quelque part, c'est l'ignorance. Hita amin'izany fa ny tsy fahalalany no nanosika azy amin'ny fiaonana. L'ignorance et l'espérance, c'est les deux. Tian'izany mihitsy ny tsy fahafantarana sy ny fanantenana ireo roa ireo. Ny tsy fahafantarana no izy tsy mahalala ary ny fanantenana ihany koa satria resy lahatra izy fa isika rehetra izao dia mitambatra ao am-pon'Andriamanitra. Tena mididroa ny mahampirahalahantsika amin'ireo musulmane ireo satria sady zaza-pandany avokoa isika ireo no samy voavela elo. Des prodigues et des pardonnés. Christian de Chergé. Araka izany Christian de Chergé mba hidirana mifandray amin'ny Silamo ny angano manokana dia io fahitana io indrindra ilay fanirian'Andriamanitra ampivondrona antsika inona tokoa ary no tena ny atombohany. Voilà. Alors ça c'est à mon avis c'est la clé,
C'est la clé de sa théologie. raha ny hevitro dia io no fanalahidin'ny teolojia raha ampiasaiko ny teny teknika ny hevino ho azy dia ny eskatolojia ny fikarohana ny efaran'ny olombelona eskatolojia no ilazana azy amin'ny teolojia kristiana ny eskatolojia dia tsy hoe ny efaran'ny olona fotsiny anaoriana rehefa maty fa izao an'io izao dia tanteraka c'est réalisé. La dernière parole de Jésus sur la croix. Ny teny faran'i Jesosy teo amin'ny hazofijaliana dia hoe tanteraka ny zavatra rehetra. Inona ny tanteraka? Ny famonjenan'izao tontolo izao ny tanteraka. Fa inona ny famonjenan'izao tontolo izao? Isan'ireo antony hafa, isika rehetrareto dia tafankona tafavory ao am-pon'Andriamanitra. Ny konsily dia milaza ao amin'ny adjentesy momba ny raharahany fanompona amin'ny laharana faharoa raha tsy diso aho. Ny fandaharany iray dia ny anankona ny olona rehetra tsy hakanavaka iray latabatra. À la même table. Voilà. Le Père, c'est l'amour. Ny ray dia ilay fitiavana hatrany am-piandohana. Io ny famerimberiny konsily, ilay fitiavana hatrany am-piandohana. Ary tiany ny ampiombona ny olona samy hafa foko, samy hafa fiteny eo amin'ny latabany. Noho izany dia tsy maintsy miainga amin'ny fiombona ny olo-masina isika. Miombona amin'ny hafa isika tsirairay. Izany ny fiombona ny olo-masina. Ao amin'ny bokin'ny Apokalipsa ary mbola eo am-pamakiana azy indrindra amin'izao fotoana izao. Dia misy hoe nahita olona marobe tsy tambo isaina aho amin'ny foko rehetra avy amin'ny firenena rehetra avy amin'ny fiteny rehetra sy ny sisa. Et alors le vieillard me demanda qui sont-ils ces gens-là et d'où viennent-ils? Ary nanontany ahy lehilahy antitra avy eo hoe iza moa ireo olona ireo avy aiza izy ireo ho feperako tsara ny teniko tsy hamaly izany fanontaniana izany eto aho dia hanova kely ny rijateny tsy mahalala aho tsy fantatro raha avy amin'ny fiangonana katolika fotsiny izy ireo tsy mino izany aho dia ahoana ary inona no avaliko an'ilay lahy antitra amin'ny apokalipsa dia hoe tompo ianao mahalala ary ahoana hoe lehilahy antitra amin'ny fotoana io araka amin'ny voasoratra ao amin'ny apokalipsa izy ireo dia avy nandalo fisedrana lehibe sy nanasany akanjony tamin'ny rano zanak'ondry. Ils viennent de la grande épreuve. Qu'est-ce qu'ils ont vécu? Ils ont vécu le mystère. Ina dikan'izany ny aina mystère mipaka izy ireo nandalo ny fahafatesana ao amin'ny fiainana ny zava-miafy mipaka dia tsy ireo izay mino an'i Kristy ihany akory no miaina azy fa ny olon-drehetra araka ny lazain'ny konsily ao amin'ny Gaudium Spes faharoa amby roapolo ny olon-drehetra izay fantatra Andriamanitra ny olon-drehetra dia vao antso hiaina ny zava-miafy mipaka izany no fiombonan'ny olo-masina mihoatra lavitra ny misy antsika izany 2 sy 1 alina aviatsy 2 sy 1 alina avaroa isa lavo rary ny 2 sy 1 alina ka tena malalaka hoy Christian de Serge 2 sy 1 alina musulmana 2 sy 1 alina bouddhiste hindou toy izany koa ny olona marobe tsy tambo isaina izany fiombonan'ny olo-masina ary fiombonan'ny olo-masina io dia tanteraka ao amin'ny tompo araka ny lazain'i Kristian izany hoe fanantenana dia ny finoana an'izany mba hahatonga azy ho fiainana amin'izao fotoana izao rehefa miaona amin'ny rahalahy musulmana iray aho ka matoko fa miara-mipetraka amin'ny latabatra iray sika misy ny ray tany zaza-pandany ary vao vela heloka dia miditra ao amin'ny fifanankalozan-kevitra aho fa tsy hiaina fotsiny hoe na inona mahafazy vokany dia misy lavaka mangitsikitsika. Comme des prodigues pardonnés. Si j'ai cette confiance-là, je rentre dans le dialogue autrement que je me dis, si je me dis, lui, qui se va savoir ce qu'il croit. Tsy aza mba miainga amin'ny lavaka ny fahasamihafana miainga isika amin'ny hoe tafaraka amin'ny latabatra iray isika ho hitantsika amin'seho ny fahasamihafantsika ary ho ajaintsika izany ao anatin'ny fanantenana mahavelom-bolo fa tavavory eo amin'ny latabatry ny ray isika manana iraka isika amin'izao fotoana izao amin'ny fandraisana madinika ireny ampiaina hanome endrika an'izany fiombonan'ny olo-masina izany amin'ireny fifandraisana faran'izay madinika indrindra ireny. Visage aujourd'hui à cette communion des saints. Tamin'ny marsa 7/7 ary dia niforona tao amin'ny monasterany Tibirine ny vondrona Rabat et Salam ny fifamatoran'ny fiadanana izay ikaroan'ny kristiana sy ny silamo ny fanekena sy fampiroboroboana ny fifamatorana ara-panahy iombonan'izy ireo. Endrika amin'ny tarana io fifamatoran'io mifandibo ny lakolosy sy ny antso-ambavaka silamo atao ao anaty monastera nanomboka tamin'ny 7/7 raha nampindrana efitrany iray ho an'ny mpiaramonina amin'izy ireo moanina mba hahafarana manao moskeo azy ireo. Nanoratra toy izao i Christian de Serge tamin'ny 7/7. Sarotra ny tsy handraisana ny antso ho an'ny vavaka na avy azy avaiza evina
toy ny fampatsehivana amin'ny fiombonana ilay loalaharana ao ampon'ilay todiantsika miaraka amin'ny fanolorantenantsika makaminy. Il y a quelque chose du visage du Christ dans nos frères musulmans. Misy zavatra manana ny endrika Kristy ao amin'ireo rahalahintsika musulmane. Izany no ahafahantsika samy isika mifandray. Tsy hoe manana zavatra manokana izay tsy asehon'ny Kristy atsika akory ny silamo. Ny fisehoana dia efa feno sy tanteraka ho atsika ao amin'i Jesosy Kristy. Tsy izany ny olana. Fa misy zavatra entin'ny silamo izay manana ako ka tonga manaitra zavatra ao anatin'ny finoantsika. Existence dans notre propre foi, qui vont venir réveiller des choses dans notre propre foi. C'est ça le dialogue. Le dialogue, c'est pas... Izany no fampiresahana. Ny fampiresahana dia tsy hoe mitondra amin'ny hafa ny zavatra tsy ananany, fa ny hafa no mamoa am-pontsika ireo zavatra efa ananantsika ao am-pontsika. Tamin'ny 3:7 nijoro vavolombelona tao amin'ny fivoriam-ben'ny fikambanana sistersianina i Christian de Chergé. Ny kristianina dia nomena fahafahana iaina ny traikefa ara-panatena izy avy amin'ny zavatra azony anankiray mba ho kolokoloana ny fitiavan'Andriamanitra. Antso ho an'ny vavaka, fiderana fohy, fihetsika fampizarana. Andeha teny avy amin'ny Coran mazava ho azy satria mino aho fa azo atao tsara ny miaina an'Andriamanitra eo mpamakinan'ny Coran amin'ny teny arabo indrindra, arakaraky ny toerana ny avian'ny soratra masina mahazatra antsika. Christian lit le Coran, il fait lectio divina. Mamaky ny Coran Christian, miaina an'Andriamanitra eo ampamakin' izany izy, izay midika hoe vaky teny mandinika sy mivavaka ny soratra masina. Mandinika sy mivavaka ny teny soratra masina izy mazava ho azy, fa mamaky sy mivavaka amin'ny Coran ihany koa. Ary hoy izy hoe indraindray dia afaka miaina traikefa momba ny fitrangan'ny tenin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny Coran izy. D'un surgissement de la parole. Le mot surgissement est dans... No hoe fitrangany dia ao anatin'ny lahatsorany. Toy ny lala-poy mitojo amin'ny evanjelo izy, ka manao ny traikefa ny tenin'Andriamanitra izy amin'ny fahamakinan'ny Coran. Azo lazaina hoe fiainana ara-panahy ve izany? Tena afaka, traikefa ara-panahy zany, traikefa ny tenin'Andriamanitra eo ampamakinan'ny Coran. Ary dia tsapa fa mazava ho azy ny Coran toy ny fahazavan'ny tenin'Andriamanitra aminy. Azo lazaina toy izany ve? Zany mihitsy, afaka milaza zany ianao. Izany hoe tsy mampitana ovinan'ny Coran amin'ny Baiboly izy. Tsy tokony hampitahiny ireo, ny fampitana mahavery. Mamela ny iray anako ao anatin'ny ray hafa izy, izany hoe tena fampiresahan'ny soratra masina no ataony. Mahazo ny Coran ho toy ny fahazavan'ny tenin'Andriamanitra aminy izy, ary mahazo ny Baiboly amin'ny alalan'ny Coran izy indraindray. Les écritures bibliques, mais il comprend aussi les écritures bibliques des fois par le Coran. L'un vient... Mahita ako ao anatin'ny iray ny anankiray. Hafa mifampiresaka ny soratra masina ary toa ny hoe le soratra anankiroa no mifampiresaka. Une écriture fait parler l'autre. Un autre point qui est sans doute aussi très important pour Christian, c'est... Zavatra anankiray mety manandanja kokoa ho an'ny Christian dia ny fahafantarany an'i Kristy. Le Christ, des fois, nous l'enfermons. I Kristy indraindray isika dia iditsika ao anatin'ny tantaran'i Jesosy avy any Nazareta fotsiny, ary marina tokoa satria nakanofo tao amin'i Jesosy avy any Nazareta izy. Marina ny eritrerintsika. Fa ho an'ny Christian dia mbola lehibe noho izany izy. C'est le verbe par qui toutes choses. I Kristy dia ilay teny nahatotosana ny zavatra rehetra, dia teny hita ao amin'ny Baiboly. Teny, ary io teny io dia ao amin'ny musulman, ao amin'ny silamo. I Kristy dia ao amin'ny silamo. Ary nilaza ny tenin'ny Teilhard de Chardin, izay tena tiako izy hoe toy ny ankizy ny fiangonana amiko. Ny Kristy inony dia lehibe lavitra noho izay nieritreretany azy. Lehibe lavitra noho izay eritreretintsika Kristy. Démesurément plus grand qu'elle ne l'imagine. Le Christ est démesurément plus grand que nous ne l'imaginons. Et alors Christian... Ary hoy Christian tamin'ny teny feno hery hoe Allah Akbar, fa hoy koa izy Christ Akbar. Andriamanitra lehibe mandrakizay. Izany mivavaka musulman. Ary Kristy koa dia lehibe mandrakariva, lehibe hatrany. Et le Christ aussi est toujours plus grand. Il nous a fait
où nous, dans notre foi chrétienne, nous disons que le Christ isika kristiana dia hoy isika hoe isy Kristy no mpanelanelana an'Andriamanitra sy ny olombelona, ilay namonjy atsika, ilay mpamonjy tokana. Azo eritreretina ho lalam-pamonjena ve ny Islam? Tsy mihevitra fa ny Silamo dia lalan'ny famonjena fa ny kristianisma koa, satria hoy aho dia tokana amin'ny mpamonjy dia Kristy, ary tsy voahidy ao anatin'ny kristianisma. Ary fantatro tsara ny lazain'ny fiangonana milaza izy fa izy no manana ny lalan'ny famonjena, nomena azy izany amin'ny alalan'ny soratra masina sy ny sakramenta, ary izany dia tena inoko lalina tokoa. Fa ny teny hoe lalan'ny famonjena dia tsy tiako ampiasaina loatra ho an'ireo atoko-pinoana na izy izany. Ny ahy izay tena hifikirako azy, fa ny teny hoe famonjena dia tiako atokana ho an'i Kristy irery. I Kristy ery ihany no mpanalalana, satria amin'ny alalany ihany no ahafahan'izao tontolo izao mankamiray. Le monde passe vers le Père. À travers lui, le monde passe vers le Père et tout le monde. Ary izao tontolo izao, eny na ireo izay very aza dia voavonjy, satria izy dia tonga hitady hamonjy sy ny very. Izany hoe izao tontolo izao dia mankamiray amin'ny alalan'i Kristy, ao amin'ny Kristy, ary izany dia manandanja ho an'ny atoko-pinoana rehetra, ary koa anandanja ihany koa ho an'ny kristiana. Comme cela vaut pour des chrétiens, voilà. Tamin'ny 570 raha mbola tao anatin'ny abibiana mampiorikoditra i Algérie, nefa ireo moanina dia ny safidy ny hijanona ho eo anilan'ireo mpifanolabodirinina aminy dia nifanehitra tamin'ny tsy fandriam-pahalemana isan'andro izy ireo. Ny toritenin'ny alakamisy masina, i Christian de Chergé dia nizara ny fahitan'ny firalahiana ny aina ny niaraka tamin'i Kristy lahimatoan'ny marobe. No tiaviny hatramin'ny farany izay rehetra azy, izay azy rehetra dia azy avokoa. Fatratra ny fitiavan'ny olombelona ka nomeny ny zanan'ilay tokany, ary ny teny tonga rahalahy. Rahalahin'i Abela fa ikaina ihany koa, rahalahin'i Isaaka sy Ismaël, rahalahin'i Josefa sy ireo 12 hafa nivarotra azy, rahalahin'i lemaka sy ny tendrombohitra, rahalahin'i Pierre fa an'i Jodasy ary ny tsirairay avy ato amiko. Tonga ny fotoana ahafantaran'Andriamanitra ny vidin'izay fandrosoana amin'ny firahalahiana izany. La fraternité en Algérie, ça veut dire ny firahalahiana ao Algérie dia midika hoe ahoana no iantsony ireo olona mpanao mitsirariny, ny musulmane zany na avy amin'ny tafika, ahoana no iantsona azy? Comment on va les caractériser? On va dire les terroristes. Pour Christian, il appelle par ça les terroristes. Ho an'ny kristiana dia tsy mpampiorohoro no ilazany azy, fa hoy izy hoe reo rahalahy any an-tendrombohitra. Tibirina tsy filaza velively no hoe mpampiorohoro, fa hoe rahalahy any an-tendrombohitra. Ary ireo miaramila izay manao toa azy ireo koa dia antsoiny hoe rahalahy anti-andemaka. Hitanareo ny traika efa amin'ny firahalahiana, toy izany ny ainany. Avy eo dia ny aina koa tao anatin'ny fotoana misafotofoto tamin'ny 770, rehefa tonga niaraka tamin'ny lohandohan'ny Sayatia, ireo andeha tafika namono kroaty 12, 12 na 10 andro teo aloha. Rehefa tonga izy, nakankeriny an'i frère Luc, izay mpitsabo, nangataka fanafody sy vola izy, ary tamin'ny farany dia hoy izy tamin'ny Christian hoe tsy manatsafidy ianao. À Christian, en lui disant de toute manière, tu n'as pas le choix. Voilà. Christian répond si, j'ai le choix. Dia hoy Christian hoe manatsafidy foana aho. Dia nanomboka teo dia lasa nifampiresaka izy ireo, tsy moramora. Pas facile. Andro vitsy kely talohan'ny nakana azy ireo ankeriny, mitantary Christian de Chergé hoe tamin'ny ho arivo io dia mpiambina ireo rahalahiko aho. Ary mpiambina ireo lehilahy mifanatrika amiko koa. Io rahalahy io izay tokony hatsapa fa ao anatiny eo dia misy zavatra hafa lalina noho izay ataony amin'izao fotoana izao. Ary somary izany mihitsy aza no nitranka rehefa manomboka miaika izy
na mba manao ezaka ny hahafantatra. Et après, ils se sont demandé qu'est-ce qu'ils devaient faire. Rehefa nitady izay tokony ataony izy ireo Ils ont décidé de dia rester. nanapa-kevitra ny hijanona. Pourquoi ils sont restés? Inona ny antony? En Tsy fidélité. fivadiana amin'ny antson'Andriamanitra ho azy, amin'ny fiainany, tsy fivadiana amin'ny Algérie, amin'ny manodidina, Fidélité aux amin'ny voisins, Islamo, amin'ny fidélité aux Église musulmans, ao Algérie. Fidélité à l'islam, fidélité à l'église d'Algérie. Raika amby roapolo May 1970 dia nisy namono faty Christian de Chergé niaraka tamin'ny rahalahy enina niaraka taminy. Ny Desambra 1770 izy no nanomboka nanoratra ny farahafatra izay navelany. Raha indray andro aho na mety ho andro hoany aza, lasipatry ny fampiorohoroana izay tony mahazo ny vahiny rehetra monina eto Algérie amin'izao fotoana izao, dia tiako ny fikambanako, ny fiangonako, ny fianakaviako mba hatsiary fa ny fiainako dia efa natolotra an'Andriamanitra sy ity fireneny ity. Ny fahafatesako mazava ho azy dia manome rariny an'ireo ilaza ho marivo salosana, afaka milaza izay eritreretiny. Fa izy ireo dia tokony halala fa ny farany dia voavahan'ny zavatra nitadiaviko sy tena nanahirana. Amin'izay aho dia ho afaka raha ny sitrapon'Andriamanitra, mametraka ny fijeriko amin'ny fijeriny iray, mba hijery miaraka amin'ireo zanany avy ao amin'ny Islamo tahaka ny fahitany azy. Rakotry ny famirapiratany voninahitry Kristy, vokatry ny fitiavany, izay tsy mitsahatra ny mametraka ny fiombonana sy manarina ny fitovizana na eo aza amin'ny fahasamihafana. Ao anatin'ny fisaorana izay milaza mazava ny fiainako, atambatra ao mihitsy koa ho anareo namako taloha sy ankehitriny. Ary ianao koa ry namana tamin'ny minitra farany izay tsy nahafantatra izay nataonao. Eno ho anao koa dia tiako ho anao izany fisaorana izany, ilay ao amin'Andriamanitra no eritreretinao. Mbola hifankahitana isika jolahy sambatra ao am-paradisa raha sitrapon'Andriamanitra raintsika. Amin'ity volana ity hivavaka ho an'ny fifandraisan'ny kristianina sy ny silamo Algérie isika. Ny ten'Andriamanitra nalaina tao amin'ny evanjely Masindajoany toko fa 412 andiny fahaenina. Hoy Jesoa, izao no lalana sy fahamarinana ary fiainana. Tsy misy mankany amin'ny iray afa-tsy amin'ny alalako. Ny nahamaty martiry an'izy 7 mirahalahy dia tena fijoroana vavolombelona lehibe, fa ny sasany rehefa mandre ny resaky mopera Christian Salanson ny momba ny fiatreretany an'i Christian de Chergé dia mety ho kivy ny toro evanjely amin'ireo silamo. Ny horonan-tsary roa manaraka eto amin'ny Net for God dia hiezaka hamalio fanamby io amin'ny firenena rehetra manangona mpianatra.
Amen.